mpianatra avy amin'ny faritra 2 Ankilabao manome 7 ora ny fitondram-panjakana. Ny 20 isan-jato ny asa fanarenana ny rova no efa vitanay hoy Meja Mirado Razafy Miary. RMDM manohitra maron-drano ny fananganana kolizia ao amin'ny rova. Amkafaliana ary ampitavana indray tompoko lasy tompoko vavy no androsoanao tokantranonao amin'ity takarivan'ny zoma 20 ity farany herinandro hitondrana ny fampalalam-baovao aminao ihany koa. Manasanao ampitiavana sy ampanajana izahay araka izany hitoetra iaraka aminay hatramin'ny farany. Tahaka ny mahazatra moa dia ny toetra rà mikasika ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara no antsika manomboka izany. Ny ampy 37 nisan'ireo olona marary ny coronavirus eto amintsika tao anatin'ny 4 ora raha ny tato-baovao 770 ny fitambaran'ireo olona mitondra izany tsimikaretina izany eto amintsika ary 273 ireo mbola olona tsaboana eny amin'ny tombo-pahasalamana amin'izao fotoana izao, 2 ireo olona atahorana ny fahasalamany ary 2 ihany koa ireo olona nodimandry hatramin'izay. 530 ny olona efa nahitam-pahasitranana hatramin'ity androany ity. Fa anisan'ny vaovao mitanany sainy maro no makasika ny rova Manjakamiadana. Anisan'ny be loatra ireo tsao afafy momba ny resaka fanarenana ny rova Manjakamiadana tamin'ny fitondrana Ravalomanana. Ezahana lotonana zava-bitan'ireo mpitondra teo aloha anamarina tena amin'ny tsy fetezana misy ankehitriny. Nisy androany ny resaka ny fanaovana tamin'ny tompon'andraikitra voalohany misanana ny fanarenana ity rova ity teny ampandrana teny. Ny andindin'izay avy hatrany eo amin'ny rindra-tsary ny Manora Andriamalala sy Andry Rakoto Malala. Isan'ireo olona akaiky vilany fenoarina ny filohan'ny Comité National du Patrimoine amin'ny resaka fanarenana ny rova Manjakamiadana. Mahalala tsara ny asa vita sy izay anisisa tsy vita tamin'io asa io. Tsy maintsy misy ny fanazavana entina ho an'ireo olona tsy mahalala ny tantara na ihany koa ireo miny mamono izany ankehitriny. Aiza ho aiza tokoa moa izany ny asa fanarenana ny rova hatramin'ny taona 20 sy 10. Tena saiko ianao fa raha ohatra ohatran'ny hoe rahavatany ny resaka tsotsorona ny resaka raha nomeno adiny 2 amboniny dia mety ho vita ilay asa, tsy adiny 2 fa fomba fiteny. Sahako mihitsy ny teny fa na lafiny mahasarotra an'ilay asa dia efa ataoko ohatrany hoe vita ny mahasarotra azy. Any amin'ny ny ataoko hoe 5-20 tsy teny 20 fa mahasarotra an'ilay asa dia efa any amin'ny 20 any hoany 20 isan-jato 80% ny fahavitan'ny asa. Inona sisa tavajanona sisa tavajanona tsy vita dia muséographie raha marina. Le zay zavatra izay miaraka amin'ny habillage intérieur hoe ahoana mety ny zavatra mety anahirana dia fitadiavana sy fikajiana ny karazan-kazo zay tena raha hoe le tantara tokoa no ampiasaina mety ho sahirantsika ary sahirany tady an'le hazo tena mety nefa tsy ny hazo no tsy ananantsika andry zany nohatrany hoe asa sisa tokony anaovana an'izy. Ary ny amin'ilay hoe hifindra eny amin'ny rova Manjakamiadana ny filomarika Ravalomanana. Hatramin'izany hoe hipetraka any ny Ravalomanana dia misy hoe appartement ny hoe appartement hoe hipetraka any dia milaza aminao fa tsy nisy izany na piesy anankiray ary tsy nisy izany fa kosa ny fieritreretana hoe asiana ascenseur dia tena nieritreretina tokoa hoe ato amin'ny ilany ato tohatra ato ataontsika ascenseur raha mety fa ny fanapahan-kevitra mbola tsy niraisina satria mbola tsy nifanarahana an'izy. Ary inona ny momba an'ireo tolam-balona afindra eny amin'ny rovana Ambohimanga? Dia zao hoe samy mahalala ny tantarantsika, samy mahalala ny tantarantsika hoe tsy nierahan'ny mpanjanaka nakana an'ireny nofo sy vovoky ny mpanjaka ireny tsy terona ny avy any lafy na ny avy any Ambohimanga nakana an'izy dia nametrahana azy tany anaty rovo tsy dia niarahana izany fa ninona natao mba tsy hankohofatsika amin'ny mpanjakatsika zay
zay nytopoitsika tamin'izany fotoana zany dia hitanao fa naneny fitomendalana ara nafindra ny fitomendalana tao anatin'ny tantara dia zany zavatra rehetrarehetra tsy mifanarahana nefa dia nataony tsika kosa taty orina dia ohatrany hoe manana mahay atsika manaja ny tantaritsika ao anatin'ilay izy ianao zany tsy mankahatra n'ilay izy fa mamerina n'ilay izy rehefa ampitaina amin'ny zavatra zay nataony mpanjanaka nefa tsy hakeniny teny ao anatin'ilay zavatra raha nahalinanao moa iny fanazavana iny dia aorinan'izao fampalalam-baovao zao dia misy ny fanadidina manokana ary fanampiana fanazavana mahakasika bebe kokoa an'izay fanamboarana ny rova izay hoentiny ny tompona ndraikitra teo iny fa tsapa ihany koa tatoatao anisan'izay vaovao mifanandrify amin'izay fa sangy mihoatra ny loha ny fihetsiky ny mpitondra kehitriny manoloana ity fanarenana ny rovany manjakamiadana ity nampiantso-mpanao gazety teny amin'ny belera ihany koa androany teo anivon'ny rodibe ny mpanotra ho an'ny demokrasia eto madagasikara na ny RMDM namotsipotsitra izay tsy fetezana izay arahana avy hatrany ny andinidin'izay eo amin'ny rindra-tsary ny Mathieu Prinsis Andra Kotomalalatrany sambany teo amin'ny tantaram-pirenena no nisy mpitondra fanjakana nanao fanorenana vaovao tamina vakom-pirenena tsy vitan'izany fa fanorenana izay tsy mifanitsy amin'ny sotoavina malagasy izay heverina fa manimbazimba mihitsy aza toerinay marindrano io zava-misy ao amin'ny rova io voalohany indrindra dia tsy fanarenana ny rova no atao zany collégium zany taiza teto Madagasikara no nahenona an'izany hoe rova na toerana zay misy napetraka ireo andrina zay ny mahamalagasy ny malagasy nahenona an'izany collégium zany zavatra tsy nisy zany teto Madagasikara zany zavatra zany dia heverinay fa fanimbazibana ny mahamalagasy rehefa misy mijoro manohitra zay tsy mety ataon'ny mpitondra kehitriny dia lazaina fa tsy tia tanindrazana na fahavalo-pirenena mihitsy fa iza zany no tena tia tanindrazana eto dia izay manana fisainana gasy fa tena gasy ary mandala an'izay sotoany sotoavin'ny malagasy zay dia tsy hanova endrika ny rovany manjakamiadana ny filazana fa hoe zay manohatra ny tetikasan'ny republique dia manohitra ny tsy tetandrazana ianareo rehetra izay manova ny endriky ny rova manjakamiadana tsy tetandrazana nareo fa olo zay mitaky ny fanitsianan'io taky ny fanitsianan'io hoe averenona miendrina tena nataony razambe ny ampanjaka taloha teo io toeran'io fa kazovana le izy nareo no tena tsy tetandrazana fa ngasy mitaky ny famberenany ny endrikin'io tetandrazana fa nareo miteny mihitsy ny tsy tetandrazana zay le izy toerana manana ny asiny ny rova manjakamiadana ara-tantara zay rehetra nanao ny tsy mety manoloana izany dia niaran'ny ozina mety isy fiatraikany lehibe amin'ny firenena mihitsy aza aiza ho aiza ny fahamarinan'izany marina zany ary angamba fa fakaikyongany ity fitondrana ity matoa izy miditra amin'izany raha efa fantatra ane zany hoe rehefa nizaniza manota fady dia Andriamanitra koa manana ny heviny ka raha enao zany hanohatra an'Andriamanitra hanotafady dikan'izay efa te hiala amin'ny fitondrana izy mety tsy RMDM no hanala azy eo mety tsy voaka malagasy no hanala azy eo fa ny ataony ihany no hanala azy amin'ny toerana ka minao fa tsy ho ela dia iongana io fa tsy misy zay tsy tesitra nahita ity fototra fitrasiny anaty rova ity amin'izao fotoana izao sy ny fivoarana misy eny antoerana eny na ny mpahay tantara na ireo mpitahiry vakoka dia samy namosakevitra avokoa tamin'ity androany ity ny andinidin'izay eo amin'ny rindra-tsary ny Mathieu Prinsis Andra Kotomalala fony mbola fahampanjaka dia manaja fatratra ny rafitra sy ny sotoavina ny mpitantana napetraka ny malagasy ho ray aman-dreny fanao ihany koa ny mamela mamo tsaroana saingy ny ova ve zany ankehitriny lasa mandrava efa sany tonta ihany no avadibadika tsika ve zany mbola rafitra mpanjaka vetsika ka zay olona mpitatana dia afaka manao an'izay nofinofy adalany satria nahita Spartacus izy nahita gladiateur izy dia satria izy olona ao amina tontolona spectacle dia asiana Colisée eny
eo zany le mapetraka de inona ny fandraisan'le Colisée amin'ny le fototra iangatsika tsy mampaninona mamorona fa mba fantatra hoe inona lay faka fa lasa tsisy fotony ekeko mihitsy hoe zay olona manana ny fahefana sy ny fahaiza-manao anao an'izany anangana zavatra vaovao fa maninona ny tovonana any amina tontolom-bakoka le izy tena misy antony lehibe ve zany ny tokony anajana izany lapy zany tsy azo tsinotsoniavina ny atao hoe vakoka ary misy fikajiana azy misy fifehezana azy fa tsy izy tiana atao de atao ary ao anatin'ny rafitra ny mamalagasy ampatsahivoko kely tamin'ny andro taloha ny mpitondra nentim-paharazana izy amina zokiolona na mpitondra ara-panjakana izy no efa nisy ny fanambarana fanjakana de nisy fomba fanao hoe rehefa miakatra amin'ny fitondrana ny tatana de manamarika ny vanim-potoana manangandapa fa io lapy io tsy nataotao foana fa hoe zay tiany atao no atao fa manaraka fenitra izy io misy tanjozotra napetraka azy ohatra zao rehefa miresaka tsika radama nanao ny trano vola ry ranavalona nanao manjaka miadana ry rasoerina nanao ny manampisoa ry andrenam-ponimerina nanao ny mahitsela fanjaka de tamin'ny andron-dranavalona faharoa moa satria efa mivadika kristianina izy de nanao an'io trano vato ao anany io de tsy mipetra-potsiny ihany koa ny olo-pirenena manoloana izao fanimbazimbana ny ao anaty rova izao nisy ny etsika izay mipaka heran'izao tontolo izao ary nanao ny fanadihadiana makasika an'izay indrindra tamin'ity androany ity ny namanay nomen'Andriamana misata teo amin'ny rindran-tsary ny toky Ramarolahy ho tsy fanekena velivelony anazimbazimbana ny vakoka malagasy amin'ny fananganana ilay Colisée ao amin'ny rova dia misy ny fanangonantsiny miainga amin'izao fotoana izao ireo mpikaroka malagasy sy ireo mpandalina ny fomban-drazana ary ireo mpitahiry ny vakoka sy harem-pirenena no mitarika ity hetsika ity azonao olom-pirenena tsara ny manaraka ity roa ity na miditra ao amin'io tranokaly io raha tsy manaiky ny fananganana ilay foto-drafitrasa manimba ny vakoka malagasy ianao fa tsy mbola nisy tao anatin'ny tantaram-pirenena hatramin'izay mihitsy izany hoe Colisée anaty rova izany hatramin'izay nisy ny firenena teto amintsika teto Madagasikara ankehitriny anefa raha tokony arenina ity rova ity dia zavatra fa ny foto-drafitrasa hita eo amin'izany toerana izany nisy moa ny tafa nataon'ny mpanao gazety ny MBS tamina mpahay tantara eto Madagasikara tamin'ity androany ity Lorette Berton sy Toky Ramarolahy amin'ny mahavakom-pirenena ny rovan'ny Manjakamiadana tsy misy na inona tokony hovana ny momba azy io satria vavolombelon'ny tantaram-pirenena ireny vakoka ireny ary manana ny lanjany sy mirakotra sy ho toavina. Ny firenena tsy mahafantatra ny tantaram-pireneny dia tsy afaka hampandroso ny fireneny mihitsy ka misy miteny moa hoe mbola tsy patrimoine ny UNESCO io tsy dia mampanina zay fa za tena mametraka mihitsy hoe ny valeur historique ny site historique tompoko dia tsy kitihana zany hoe raha ohatra ka simba izy dia ny zavatra azonao atao ao dia manao ny atao hoe conservation raha tsy azo amboarina tsony zany le simba dia conservena le ambony tehirizina zany le ambony simba io fa raha azonao atao manao fanamboarana dia zay le manao restitution averinao amin'ilay farafin'ny teo aloha le izy fa tsy misy zavatra vaovao ataonao ao zany hoe raha trano azo zany ny teo dia may le trano azo dia tsy maintsy trano azo mitovy forme amin'iny no averinao eo fa tsy ndehanao trano brique eo ianao efa tsy izy zay no vainao le izy zay fanapotena ny tantaram-pirenena io amiko potenareo le tantaram-pirenena ankoatra ny tsy fahalalan'ny taranaka ny aorianany tena tantara ary inona ihany koa no mety voka-dratsin'ny fikitihana na fanovana endrika ny vakom-pirenena tahaka ny misy eo ankehitriny io potika zany aloha ny fanabeazana eto Madagasikara tsy mahafantatra tsony izy hoe inona moa ny lanjany atao hoe vakoka sy ny atao hoe tantaram-pirenena sy ny toerana manatantara ny antsasa manila ny tantaran'i Madagasikara mihitsy nge zany tadiavina hovaina ao anatiny tao dia tsy ho fantatry ny taranaka ny ariny io ary mety misy fetraikany io
rehefa mizotra ara-dalàna nyray a ny resaka fizahan-tany na ny tourisme satria ny sitany Manjakamiadana anisan'ny site touristique ngeza indrindra eto Antananarivo rehefa tonga eto mizahan-tany de rehefa hovainao io tsy manintona olona tsony ny andeha eny masava eny mpitondra fanjakana hametraka kianja hafa ao anatin'ny doany Andrenosara efa dana any Mahajanga de tsy tabataba be ve ny Sakalava zambiny fa tena hitsanga zareo raha nohitra an'izany izy satria tsy ilay hoe fanazimbazimbana ny tiako tenenina fa raha voasinao zavatra hafa tsy ilay izy tany am-boalohany ao anatina toeranohatran'ireny de hovainao tanteraka mihitsy na ny tantarany na ny asina mahaizan'ilay zavatra. Mbola tantara lava be ny momba n'ity fananganana fototra-vitrasa ataon'ny mpitondra malagasy ao anaty rova ity. Efa manomboka mampiakapeo ankehitriny na fikambanana na pahay tantara na taranak'andriana manoloana izao fanapotehana ny tantara ny firenena izao. Ny raha mahita ny fitarainan'ny vahoaka marobe hatramin'izay natombohany amiana ara-pahasalamana teto amin'ny firenena izay rehefa tena zoina nefa dia tsisy miditra ao anatin'izay fihibohana izay tokoa ny olom-pirenena fa dia mivoaka eny rehetreny avokoa. Miteraka tezerana ho an'ny vahoaka manoloana izany ny fepetra raisin'ny fitondram-panjakana izay hita ho manalasala ihany. Nanao ny fanadihadiana mikasika izay indrindra tamin'ity androany ity Laurette Berton sary ny tokra Marola. Efa manomboka hita taratra eny anivon'ny fiarahamonina ny krizy ateraky ny tsy fahafehezana ny amiana ara-pahasalamana eto Madagasikara, hoy ny mpahay tantara iray. Endrika maro no efa isehony izany amin'izao. Efa hatrany am-boalohany moa no nisy paikady diso fipetraka no raisin'ny mpitondra tamin'izao amiana ara-pahasalamana izao. Lasa crise sociale io a de vadika crise ara-toekarena de averina crise sociale dikan'izay a atahorana ny mety hisy explosion sociale zany efa manomboka misy formany izy eto Madagasikara ohatra zao hoe tamin'ny gazety anankiray nahita androany hoe ny mpitatitra mizotra national de efa manome 4 orana ny fanjakana ijerevana azy tamin'ilay deuxième confinement lazain'ny fanjakana iny efa nanambara ny tany amin'ny secteur touristique fa tena disy fanantenana tanteraka izy ary androany mbola nisy gazety namoaka fa ny secteur touristique Madagasikara de efa tena viré au rouge mena tanteraka zany ny témoin am'zareo efa karazana fisehoana explosion sociale nge reny raha mijery ny faneho-kevitry ny olona any Tomasina ianao amin'ny resaka confinement sy ny fandrarana zareo izay mandeha miala ao de voasakana io efa mitady hivadika resaka ara-poko le izy efa karazany daholo zany. Tsy afabela i Madagasikara amin'ny fiverimberena ny krizy mifandimby maneran-tany vokatry ity valanaretina ity. Raha tsy mbola manaiky ny fifampidiniana amin'ny olona tsy mitovy fireana politika aminy nefa ny mpitondra ho sarotra ny fifehezana ny krizy ateraky ny Covid-19 eto Madagasikara. Ny mpitondra eto amintsika zany na izy manatandasanao dijadona na izy tsy maintsy manova ny politika ampitantanany sy ny fifandraisany amin'ny mpanohitra fa raha mijanona am'izao io tsy tafavoaka velona amin'io izy ary na ny lafiny ara-toekarena aza efa manomboka mimenimenina daholo engeny mpandrarah rehetrarehetra de raha vao zay lafiny ara-toekarena zay koa tsy voafehany hoe ahoana ny fomba raha miasa sy manarina an'io de nizao tsy misy fepetra raisina de nizao tsy misy drafitra mipetraka mazava de nizao hoe ahoana ny fomba irahana miasa ny etotoerana sy ny any ivelany anatin'io tena hiteraka fahasaranana ngezabe io fa tokony novahana aloha zao zany de hoe ahoana ny fanatonana atao itsika samitsika ato mba hierovana ny vahoaka amin'ity krizy na tsy arety mifindra ty ary mba hitadiavana vahaolana satria fa lasa krizy économique io mivadika crise sociale amin'ity krizy na Covid-19 ty ary tsy maintsy mitady fiaraha-miasa matotra amin'ireo firenena matanjaka ny ivelany koa isika ao anatin'izany. Fatapitra ho malialaka misy ny 4 lora nomen'ireo mpitatitra regional sy national teny Andotapenaka teny ny mba hijeren'ny fanjakana ny momba azy ireo amin'ny anatin'izao amiana ara-pahasalamana eto amin'ny firenena izao. Dia rahantsika avy hatrany ny toy ny tantara teny Andotapenaka teny fa na dia tiany noro fitiavana sy tahirany aina.
Nareo régional lay ay fe dia zao zava-misy azonareo zany na afaka niteny teto dia niteny zako sy tapenam-bava azonao zany non fa misy lalàna efa natao taminay le izy hoe non enoy aloha fa zao fotsiny aloha le izy zao fotsiny aloha le izy enoy aloha nay satria mbola tsisy zavatra tapaka tompo tsy nalala fa manao tato zay nareo any aty manoko resake tsy mbola nisy ny hevitra tapaka tamin'ny fivoriana ny arany avy amin'ny ministerany fitaterana sy ny solitenany mpandrarany mpitatitra androany anisan'ny vahaolana narosin'ny ministerany fitaterana ho an'ireo mpitatitra nasionaly sy rezionaly ny fanentanana reto farany iroso amin'ny sehatry ny fambolena amin'izao krizy mahazo ny firenena izao mba antarainy izay hoe non zay dia zao ny navaly le ministra hoe andeha mamboly na andeha mitady asa fa mitady asa ange tsy mora zao nary efa tsy zarara miasa tapakalo ohatra zany aiza nitady asa zay sady tsy nahazo an'le fanampiana nefa zay ihany koa tsy manana fahafahana hoe andeha mba hiasa ohatra ny taxi be ohatra dia lasa ohatra ny atao anjorom-bala fotsiny zany zay fanahoana zay no atao an'izao raha nangataka zoana zay dia maninona zay no atao hoe andana mamboly fa raha ny fahazonana anazy zany tatrandroany io misy mibloke io resaka io ka tsy fantatra hoe za tsy nandeha tany fa raha ataona tete mibloke tsaiko le taiza mibloke le taiza dia maninona raha listre l'olondrano no alainao le listre antanina stylo sy taratasy fotsiny ampisairanana an'le olona nefa anao tsy amme valibiraingana nataon'ny ministre any hoe mandana mandeha mamboly fa nga misy tany rainay na tany renay nga any am'izay anyrany anay ihany sa manana tany izy hovalindreo chauffeur reo ary namboly ary zahay mbola afaka enim-bolana any voahina-kanina aiza tsony izay orana ambolena an'le zavatra asainambolena anisan'ny tena nangatany mpitatitra mafy ny sokafany lalam-pirenena faefatra ahafana miasa saingy toa mbola ho sarotra izany raha ny valiteny ministera manao hoe tsy azo atao aloha izany mbola manjavozavo ihany koa raha ny resaka fanampiana dia miantso ny tompona tomobile rehetra izay manana tomobile miasa eto amin'ny garotera maki ny chauffeur rehetra ny guichet rehetra bagazista rehetra ho tonga eto raha mpitso asabotsy amin'ny valo rasasamy maraina fa isy fifampidiniana anapahantsika hevitra momba ny asantsika miantona atreo aloha izany izay olana eo amin'ny mpitatitra nasionaly sy rezionaly izay miandry izay tena fanapahan-kevitra matotra asaingy afaka miandry izany ve ny kibonona fa eny amin'ny tontolon'ny anjery manontolo eny kosa indray dia nanao fanambarana teny akatso androany ny fikambanan'ireo mpianatra avy amin'ny faritra 2020 eto Madagasikara anisan'ny votra tao anatin'izany fanambarana izany ny fitakina ny fanampiana avy amin'ny fanjakana ara-tsakafo ho azy ireo nanao ny angom-baovao Iravirazafy Mahenina sy Mathieu Prince manao toy vakana ny fitakin'ireo mpianatra eny amin'ny anjery manontolo tao anatin'ireo volana mahery ny boan'izay fanomezana fanampiana ho an'ireo mpianatra manoloana ny hoentimanana mba hoenti miatrika ny fiboany toy ny vatsinjo na tosika famena faharoa fanoizana ny fizarana akasibosy ho an'ireo mpianatra mbola tsy nisitraka izany ankasy 2 ambolokandrina fahatelo fametrahana jiro amin'ireo faritra maizina sy fanetsehana ireo tompon'andraikitra noho ny tsy fandriam-pahalemana faefatra famerenana ny tsena-mora ho an'ny mpianatra rehetra tsy akanavaka fahadimy fanesorana ny tany-kabinetra vaovao ao amin'ny ministera-piainay noho ny tsy fahaizany mifandray aminay mpianatra amafisinay ampabe-maso etona ny fitakiana ny fanateterahana ny andiny rehetra voalaza etsy ambony ireo ao anatin'ny 7 ho an'ny fitondram-panjakana azara raha nahita mangirana ireo mpianatra mipetraka eny amin'ny cité Ankatso rehefa nanomboka ny coronavirus betsaka amin'izy ireo no tsy tafody noho ny tsy fampinintimanana tsy tonga ihany koa ny vatsikely avy amin'ireo ray aman-dreny ho an'ny sasany noho ny fikatona ny faritra Analamanga efa hiditra ny amin'ny ataontsika hoe 2 volana mahery zao ny fiboana indray mandeha any nisy fizarana vary tety avy teo ministera pia ataoko angamba fa vary eo amin'ny 2 kilo dia menaka ray tavoangy dia nisy tsenamora nandalo tety
novidina tamin'ny sara nataontsika hoe zakany rehetra ny filazana azy fa saingy tsy ampy izay satria ny fitondram-panjakana dia manitatra hatrany le fiboana nefa tokony omena sakafo le mpianatra mihiboka. olana iray hafa tsy maintsy sahana ihany koa anefa ho an'ny mpianatra ny fampitain-davitra na ny fampianarana en ligne vola hafa izany ankoatran'ny sakafo ny saram-pisoratana anarana ihany koa mananika ny rahetsy ararisan'olona. Ny faculté sasasasany efa misy navita tapitry ny any universitaire fa misy ihany kosa mbola andalana famitana zany ka reo andalana famitana zany reo moa raha araka ny fivorian'ny tompona ndraiky samahefa zay nanapa-kevitra tamin'izany fotoana zany fa hoe ho vitaina en ligne ny tom-pianarana sy ny fanadinana atao en ligne dia ho anay manokana no fahitana an'izay en ligne zay tsy hitovy ny chance ho an'ny mpianatra tsirairay satria misy ny mety manana fana miatrika an'izay satria mety mail mila ordinateur zany sy ny fitaovana mifandraiky amin'izay misy ny tsy manana an'izay ka ny tsy manana zany dia ohatrany hoe elio azy ao anatin'ilay raha lasa sy mitovy le chance ho an'ny tsirairay. fa mbola hita ho mahazo vahana eto Madagasikara ny fanilikiliana ny mpanao gazety sasatsasany eo amin'ny fikaroham-baovao toy ny nahazo ny mpanao gazety ny MBS tankeo maraina teny amin'ny village voaran-dotapenaka teny raha nanontany sy nanao fanadihadiana tamin'ireo olona teny antoerana. Ino fitiavana sy tahiriny ainatrano no mitondra ny andindiny izay. Tsy nisy tompona andraikitra afaka nandray anay teny anivon'ny village voaran-dotapenaka androandy raha insaka hikaroka vaovao momba ireo olona natao mise en quarantaine avy any Toamasina nalefa ao amin'ity toerana ity. Ireto faran'izay anisan'ireo olona voalaza fa avy niatrika ny fandevenana an'ilay lehilahy nodimandry ary voalaza ihany koa fa pozitif tao antoerana ihany ny farany herinandro teo. Mila ny taratasy fahazondalana avy eny anivon'ny CCO Ivato vao afaka mahazo ny vaovao momba ireo olona atao mise en quarantaine eny antoerana hoy izy ireo. Tsy azo atao ihany koa hoy izy ireo ny maka sary. Anisan'ireo toerana ahitana ireo olona tratry ny mise en quarantaine ihany koa teny amin'ny hôpitaly Manarapenitra. Mahagaga nefa fa misy ny tompona andraikitra afaka mandray ny mpanao gazety hikaroka vaovao izay tsy ilana taratasy fahazondalana. Mahagaga fa ny eny anivon'ny village voaran-dotapenaka tsy maintsy mila ny taratasy fahazondalana avy amin'ny CCO Ivato vao afaka mahazo vaovao. Toa proof ve izany fa misy ny tsy fangararahana. Raha ny eto Madagasikara manokana mbola misedra olana hatrany ny mpanao gazety eo amin'ny fanatanterahana ny asany indrindra fa raha avy amin'ny ainao manjery tsy mitovy jery amin'ny fitondram-panjakana. Ady raisan'izao tontolo izao ity aretina ity. Zo ny vahoaka ny mahafantatra ny vaovao rehetra momba ny coronavirus indrindra fa eo amin'ny firenena izay misy izany. Adidin'ireo izay misehatra rehetra eo amin'ny fampitam-baovao kosa ny mikaroka sy mizara ny vaovao satria zo fototra ny mahazo vaovao marina. Isan'ny mitaky ity fahazoana vaovao ity moa ireo fiarahamonim-pirenena toy ny Transparency International. Ankoatra ny fahanteran'ny fotodrafitrasa amin'ireo fonja lehibe eto Madagasikara dia mbola anisan'ny olana sedraina amin'ireny toerana ireny ihany koa ny tsy fahampian'ny fitaovana. Nanao fanadidina mikasika izay indrindra androany Germaine Menjanahary sy Manora Andre Malala. Anorina fonja vaovao manaja ny zoma olombelona manerana ny Madagasikara, afangana ny fitsarana ireo mbola tsy voatsara, hofanina arakasa ireo voafonja mba ahafahany miatrika ny hoaviny rehefa miverina eny anivon'ny fiarahamonina ary ahazo famitsora-keloka fahobe ireo tsy nanao eloka bevava. Santionany tamin'ny fampanantenana izay nataon'ny filoham-pirenena ireo ny fahavalo ny volana Oktobra 2024 lasa teo iny. Nefa misy efa miasa tsy voakarakara tsara fa ny fampanantenana anangana vaovao no dradradradraina isaky ny miresaka. Ao amin'ny fonja zany aloha dia tena tsy ampy ny fitaovana. Tena eo indrindra eo amin'ny lafiny fahasalamana. Tokony mba izy zany ny ambulance zany eo. Na dia tsotsotra ary mba hitondrana marary satria tena vaovao mampalahelo za tao mihitsiny. Nisy vehivavy narary asmatika izy io, sepitra zany. Dia avy eo mihetsika ny aretina. Dia avy eo rehefa avy eo nefany dokotera mbola tsy vonona tamin'izany fa tsy maintsy entina miditra hôpitaly. Dia nisy tonga tao amin'ny chambre nisy anay hoe manao tsipaipaika tsika ozy izy dia tsipaipaika anaovana ina vao maraina. Dia nanao tsipaipaika izay. Dia natambana zany le vola dia mety izy zany nanofana tombo. Sy tonga tany amin'ny hôpitaly akory dia maty le gatra. Zany hoe narivo voafonja zany nanao tsipaipaika amin'ny voafonja. Izy aloha mety fa izay ngambany efa fomba aloha fa tsy fantatro fa za manko vao sambany no tratran'izay dia manao tsipaipaika.
dia eo zany mba hoe afatra hoe mba asiana mba jerena zany lafi ny fahasalamana ao aloha raha mararirary kely misy ihany ny fanafody fa raha fa tena grave zany le aretinao a dia tsy dia tena sahirana zany ireo gadra reo. Andeo any amin'ny faritra tsy nanana iny tsika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Nisy ny fiovana fanapa-kevitra indray momba ny fifamezivezena ao amin'ny faritany Tomasinao nanomboka tamin'ity androany ity. Nisy ny fivoriana izay nataon'ireo tompona andraikitra mahefa tao an-toerana nandraisana izay fepetra izay ny andindinina izay hoentiny Germaine Menjanahary rindra tsara ny Manora Andriamalala. Tsy manan-kery intsony ilay fepetra momba ny fahazahoan-dalana noraisina ny 1 ny volana May teo mikasika ireo olona afaka maka izany noho ny antony maro ka anisan'izany ny mpandevina. Fantatra ihany koa fa pozitifa ny valin'ilay fitiliana tamin'ilay maty tany Tomasina teo. Noho io tranga io indrindra no nahatonga ity fiovany ny fepetra ity. Io matetika ny zavatra misy ny matin'ny corona hitanareo le ka tamin'ny fakomary zao efa lasa le faty fantatra hoe ny valy hita le valin'le izy. Donc tsy nanavana zany le izy manomboka zao. Tsy nanavana le izy fa rehefa maty le olona raha tsy fantatra indrindra moa ka nisy an'ilay symptôme izy dia mazava ho azy fa ny io raha amin'ny resaka ny fanaovanay tsy hanavana le fahafatesana fa na inona nafatan'le olona le nafatan'le olona dia aoka tsy handeha atao ivelany tsy ho alevina intsony ivelany ilay faritra tsinanana. Niarany volo aminay tao moa mazava ho azy ny ben'ny tanàna misy anankitelo angamba fasan'ny vazaha any anankiray dia ina koa ny anankiray iny anankitelo miteneny teo fasan'ny vazaha dia mangareza dia misy anankiray zay maro karazana izay mihitsy izay anankitelo izay no voalaza tao nanome malalaka ry zareo hoe azo atao dia azo atao tsara tokoa no manao an'izany fandevelana amin'ireo toerana. Afaka volana mahery kely dia hiatrika ny fetin'ny 20 jona na fetin'ny 10 isika eto Madagasikara. Tamin'ity androany ity dia nisy ny fampitsoana mpanao gazety nataony teo anivon'ny tafika malagasy izay natao teny amin'ny etat-majoro miaramila voalohany izay natrehany Ravrazafy Mahenina sy Mathieu Princy. Atepoka maromaro no nanontaniana ny tompon'andraikitra teny amin'ny RMA Analakely. Iray volana mahery kely dia higatona ny 20 jona misy ny fandaminana napetraka saingy tsy mbola ampiarina aloha. Efa misy ny komity nitsangana eo anivy ministera firopirenena efa fantatsika le CTNO tamin'ino zany dia be dia be ny vinavina natao fa ny tompon'andraikitra farany miziny dia mimpamolavola ny CTNO ao ministera firopirenena fa ny fanapa-kevitra farany dia ny filopirenena ihany. Izay akory tsy niandry an'izay fa ray volana melohan'ny fankalazana ny 20 jona dia efa misy drafitra matipaika any efa nomaninay ka rehefa tonga ny fanomezana atao hoe ataovy izy dia izay no ambara ofisialy aminareo fa tsy izany manambara azy ofisialy fa CTNO. Miara-miasa amin'ny fametrahana ny sakandalana eny amin'ny lalam-pirenena avokoa ny mpitandron'ny filaminana rehetra. Omaly olona 12 no fantatra fa nitady lalana hafa hatongavana aty andrenivohitra. Amin'ny fotoana dia nisy sakana maromaro hitantsika reny ary indrindra ny hoe amfiry zareo mivoaka amfiry zareo miditra dia efa mipetraka reny barazy reny natao dispositif maintenu zany hoe rafitra efa mipetraka atsaraina fotsiny sisa le izy fa misy 120 olona azo satria any amin'ny rendrany mpangalana iny nandeha zareo dia miakatra ny mananjary dia tafiditra amin'ny farafangana dia miakatra ty Antananarivo zay mahatonga zareo any dia efa lasa ny mila mix zany miaraka amin'ny zodiaky manetsika ny zareo any na mafisina koa mibaraza ny lalam-pirenena faharoa indrindra Moramanga sy ny ary amin'ny Sarimasina mivoaka ny Tomasina voalohany. Androany dia tonga nanatra fanampiana teny amin'ny etat-majoro miaramila voalohany nisy olon-tena avy amin'ny fikambanana koreana iray vary sy menaka ho ana miaramila 300 isa no natolotra izy ireo. Fa isan'ny ankalaza ny andro ny Afrika isika eto Madagasikara. Nisy ireo antsika maro izay ho toto-saina eto amintsika manoloana izany ary nitatitra ny vaovao sy nitondra ny fanazavana mahakasika an'izay moa ny tompon'andraikitra izay nanaovany nomen'Andriamana Misata sy tokora maro lafanady adina. Amin'ny alatsinainy 5 ny volana May ho avy izao no ankalazana ny andron'ny Afrika na Africa Day. Ary ny volana May dia volana voatokana ho an'ny Afrika na ihany koa Africa Month na dia efa adino azy izany ankehitriny. Tamin'ny 20 May taona 1379 nitsanganan'ny OAU na Organisation of Africa Unity izay lasa AU na African Union ny anarany taty aoriana.
maro ireo hetsika anamariana izany. Oui, ce lundi, on va célébrer, c'est ce qu'on appelle le 25 mai, l'Afrique AD. Hein. Alors là, il y a tout un programme qui s'est consacré au niveau de l'Afrique. Hein. Il y aura beaucoup d'émissions par différentes télévisions qui va se faire manifester et qui va être en live. Hein. Et chaque pays de l'Afrique, ils sont en train de se préparer pour présenter l'Afrique AD. Il y a des choses... des émissions culturelles, il y a aussi des partages qu'on fait. Bon, pour Madagascar, je n'ai pas pu développer de grandes capacités parce que je suis seul ici là. Hein? Okay? Tous les pays de l'Afrique, ils sont armés, il y a des soldats, il y a des guerriers. Vous voyez là, ils sont nombreux pour faire des actions. Vous voyez là. Fa any amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Eropa dia ny firenena Suède sy Biélorussie dia anisan'ny firenena izay nisafidy nisiditra ao anatin'ny fiboahana mihitsy tao anatin'izay vanim-potoana ny amiana ara-pahasalamana na resaka be ny Covid-19 izay. Nomena Andriamana Misata sy Tokra Marola no nanao ny angom-baovao. Tsy mitsaha mitombo nisan'ireo olona tratran'ny valanaretina Covid-19 any Suède. Ity firenena ity izay tsy nisafidy mihitsy ny hiditra ao anatin'ny fiboahana hatramin'ny andohan'ity valanaretina ity. Efa mananika ny 700 sy 303 ireo olona tratran'ny valanaretina ary miisa araiky amin'ny 703 sy 3 nisan'ireo maty any an-toerana. Amin'ireo firenena ao Eropa avaratra dia ny firenena Suède amin'izao no betsaka indrindra nisan'ireo olona maty. Tsy nisy ny fiboahana tany an-toerana fa ny fanajana ny fitsipika ny fanalavirana na distanciation sociale ihany no nampilazan'ireo mponina ho fepetra mba tsy hiparitahan'ny Covid-19. Raha ny tany Biélorussie kosa indray, firenena any Eropa atsinanana dia ny filom-pirenena mihitsy no nilaza fa tsy mafy ilay tsy mikaretina ary tsy fantatra ny antontanisa mazava fa raha ny antontanisan'ny voaka farany dia 520 ny isan'ny olona maty any Biélorussie. Dia zay ary koa tompoko lasy tompoko vavy no nentina nanakantona ny fampalalam-baovao tamin'ity aliny zoma ity ankasitrahana feno ny safidinao miara-dalàna hatrany amin'ny MBS ao anatin'ny fotoana fampalalam-baovao sy amin'ny fotoana rehetra ihany koa. Ao aorianan'izao fotoana iarahantsika eto izao dia araka ny fanambaran-tany am-piandohana dia isy ny fanadihadiana manokana mikasika ny fanazavana ireo manitikitika anao amin'ny fanamboarana sy ny fanarenana ny ao anaty rova ao. Aorianan'izay kosa dia ny sary miantsika hanomezana fahafahampoanao dia ny Monos, karazana film dramatika izy ity izay lalaoviny Julian Nicholson sy Moïse Arias. Aorianan'izay ny tenanay mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray samy io ten'Andriamanitra.